Maro ireo fanehoan-kevitra tao aorianan'ny toro-teny nentin'ny filoha-lefitrin'ny FJKM Pastera Zaka Andriamampianina ary miverina indray ny ady hevitra mikasika ny fisarahan'ny fiangonana sy ny fanjakana. Ho an'ny Pastera Razafindriamanitra Nestor manokana, izay mpikambana ao amin'ny hery manohana ny fitondram-panjakana EFI, dia nilaza fa tsy natao hanaovana politika ny pilipitra. Fanazavana. Manana izay fanazavany soratra masina ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay. Feo fanazavana koa dia azadino fa manana tsy foana mihitsy ao anatin'ny fanazavana izay mba orientation personnelle izay mampita hafatra. Ka za tsy dia kritika an'iny fa ny any ampetrako dia izao hoe ilay rôle fampitakafatra eo anivon'ny fiangonany. Izay mahafiangonana ny fiangonana dia fahazavana sy fahavolombelon'ny tompo izy. Nareo ny fahazavana izao tontolo izao noho izany tsy maintsy miteny izy e fa tsy maintsy apetrany tsara ny apetraka tsara hoe io pilipitra io aminay mpitondra fivavahana amin'ny fiangonana dia tsy hoe tribunina politika akory e fa tribunina profetika, zany hoe fanambarana izay tian'Andriamanitra ambara. Dia anjaranao izany mandinika tsara hoe izay ve ilay tena afatr'Andriamanitra amin'ny vanim-potoana ankehitriny izao, ary tsy haiko ve ny tian'ilay soratra masina ambara amin'ilay teksta. Dia veriko fa zay lay pastera mitoroteny mahafaly an'izay, fa matoly izy madona olona marobe, dia misy olona faly eo fa mety amin'ilay izy, fa misy olona tafitohana satria tsy mety amin'ilay izy. Rehefa hivavaka mantsy a dia ny fahendren'Andriamanitra mitarika an'ireo le fahendren'Andriamanitra mantsy a dia mitarika amin'ireo vahoaka rehetra reo hoe misy afatra ampitaina ho azo reo. Dia izay zany a anjaranao zany miaino an'izay hoe tafita ve izay afatra izay a matomba be resaka dia tafita ilay izy, fa tafita any amin'izay ilana azy ve. Zay zany le izy. Fa amiko ny zava-dehibe mahafiangonana dia izao a antso fandiniantena, antso satria raha fanehoan-kevitra politika manokana dia toerana hafa ny tokony anehoan'izay, fa raha fivoasana tenin'Andriamanitra dia toerana tena sahaza an'izany a eo amin'ny toerana anankiray io, satria ireo olona manarika eo ireo anie ka soa hevertsika foana hitovy hevitra ray aminao daholy tsy maintsy misy mesazy ampitain'Andriamanitra mazava tsara, antso ho amin'ny fanondorantena, antso ho amin'ny fibebahana, antso izay tian'Andriamanitra mba raha vanim-potoana ankehitriny. Dia anjaran'ny tsirairay mandray, fa raha izaho manokana nanontaninareo a dia ohatra hoe aha amiko izaho ny fanehoan-kevitra politika ohatr'izao mahazo maneo, fa za raha eny ampilipitra tsy maneho firehikevitro manokana personnel eny.